Ny vinan'ny toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy faha 26 ny volana janoary amin'ny enina ora maraina ka hatramin'ny talata faha 27 ny volana janoary amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana raha ny toetry ny andro any an-dranomasina amin'ny ankapobeny no resahana. Ny morontsiraka atsinanana ary hanombohantsika azy tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorina tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny alina ary ho avy andrefana ny rivotra any avaratr'i Sambava ka ho 20 ka hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 10 ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina hahery indraindray any anaty oram-baratra. Ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra izay hahatratra roa faingo dimy metatra indraindray. Ho an'ny tanjona Angotsy hatrany Manoro, Anoron'ny tandrivindrahona indraindray ary ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray amin'ny maraina ary adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ka ny haavon'ny onja iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Manoro hatrany Taolanaro, Anoron'ny tandrivindrahona ny maraina ary ho avy atsinanana, avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora, hatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray ary an'onjabe na hahery ny ranomasina. Ny haavon'ny onja iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra, hatratra roa faingo dimy metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy any atsimo. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy ary ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Hatratra 45 kilaometatra isan'ora indraindray ny atoandro, hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja telo metatra noho ny alin-drano avy atsimo. Tombanana hihena miandalana izany mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, Hanorina tandrivindrahona any avaratr'i Morombe ary ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 ka hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora. Hatratra 55 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny morontsirak'i Toliara ny tolakandro. Hanonja be na hahery ny ranomasina ary ny haavon'ny onja manodidina ny 2,5 ka hatramin'ny 3 metatra noho ny alin-drano avy any atsimo ary hihena 2 metatra kosa izany any amin'ny faran'ny fe-potoana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, tombanana hisy orana tandrivindrahona any amin'ny faran'ny fe-potoana ary ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adino mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ao anatin'izay ka manodidina ny iray ka hatramin'ny iray faingo dimy metatra izay mety hahatratra roa metatra any amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho an'ny tanjona vilanandro hatrany Analalava, hanorana mety ho arahin-kotroka indraindray ary ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina avo ny onja iray metatra hahatratra iray faingo dimy ka hatramin'ny roa metatra indraindray any anaty orana. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana mety Ty arahin-kotroka hatrany ny andro ary ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo ka hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na an'onjabe ny ranomasina ary ny avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray metatra hatratra roa metatra indraindray.